Roger Bettelmann, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV. Vous présente Mivavo. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, cette charme telle sous-loisive. Vous présente Mivavo. La farine arapa salaman, tsara kaltao, azompise namnanjich. Les minoteries de l'océan Indien. Manul chano ni vavo. Manul chano ni vavo. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Niva. Ametraka paikady mazava andresena ny kere any amin'ny faritra tsimon'ny nosy ny fitondram-panjakana fa tsy andro fanampiana isan-taona izao ho ny masoevon'ny Royaume-Uni androany ireo fanampiana voaray izay tokony ampiasaina amin'ny fomba mahomby anampiana ireo vahoaka. Tsy misy ny toromarika voarainy ireo sefokotany amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana aotoliara tsy mbola manomboka araka izany ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy any an-toerany. Fanarana ny fitondram-panjakana sy ireo tompon'andraikitra manoloana ny zava-misy ny amin'ny fisian'ny tambazotra mpivarotra bala amin'ny dahalo izay mahavoasaringitra ny teratany vahiny iray no nataony mahery lanto manandafy fa tsy nanao ratsy na kriminel izy hoy ny vadiny androany raha nyresaka tamin'ny mpanao gazety ny Cool TV. Ala mirefy 50 hektara no maikila firehitra amin'ny faritra Fambolekazo tao Marogo Mahajanga ny farany herinandro lasa teo. Ahina ho fanahiniana natao ho ny governoran'ny faritra Boe ny fahamaizana ny sehotany an-toerana. Olona miisa 7 no matin'ny kolera ao Haiti amin'izao fotoana. Efa foana tanteraka io aretina io tao anatin'ny telo taona saingy izao nahitana tranga vaovao izao indray. Ny andinindinin'izay avy hatrany. Talata efatra oktobra 2020 sy arivo manatitra ny araba tonga klasy tonga vavy tonga soa eto amin'ny fampalalam-bavao ny Cool TV. Ampanazana trano ho anasana antsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany. Anovoantsika ny fampalalam-bavao tokony ametraka paikady mazava andresena ny kerehany amin'ny faritra tsimon'ny nosy ny fitondram-panjakana fa tsy andro fanampiana isan-taona izao ho ny masoevon'ny Royaume-Uni androany. Ireo fanampiana voaray izay tokony ampiasaina amin'ny fomba mahomby anampiana ireo vahoaka hiarany vokadra sy ny fiovan'ny toetry ny andro. Fanadidiana entiny iona saina. Ankizy maherin'ny dimitsy no mbola miaina ao anatin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka any amin'ny faritra atsimon'ny nosy amin'izao fotoana izao araka ny nambaran'ny solotena maritry ny mpamy maeto Madagasikara. Iray etsy no ao anatin'ny tsy fanjarin-tsakafo maivaivay. Raha miaraka amin'ny olondehibe tafiakatra ray faingo sivy tapitrisa no mbola hianjadiany tsy fanjarin-tsakafo amin'ireo distrika ahitana ny kere. Tarimarika izay mampiseho fa mbola maro ny ezaka tokony atao amonjena ireo vahoaka ny atsimon'ny nosy ho ny masoevon'ny Royaume-Uni eto Madagasikara. Izy ireo izay nanome fanampiana mitetina roa faingo $500 tapitrisa dolara ho tantany ny programme alimentaire mondial ho an'ny malagasy miaina ao anatin'ny mosary any atsimon'ny nosy. Mais c'était évident qu'il y a mbola maro ny ezaka tokony atao satria ireo rovidoza dia tsy ny fotodrafitrasa ihany no ny simbany fa teo ihany koa ireo fambolenina maro samihafa. Vokatr'izay ny tombony tsy fanjarin-tsakafo sy ny fahasairana ny vahoaka. Na eo aza izany olana rehetra izany, ilaina ny manova fomba fijery sy ny fomba fiasa fa tsy hihanina amin'ny fanampiana vonjitavanandro sy miverimberina isan-taona izao. Zava-dehibe ny fametahana paikady maharitra isoroana ny verimberenan'ny olana. Teboka roa lehibe ny mila jerena amin'izany. Voalohany dia ny fotodrafitrasa, ireo lalana sy ny famatsin-drano. Faharoa, ilaina ny fampitomboana ny hoentimanana. Fa ny tena zava-dehibe dia ny fahaizana mampiasa ireo fanampiana ahazoana vokatra mahomby. Mais aussi c'est nécessaire d'utiliser ce fonds dans une façon très efficace.
tsy tokony hiandrandra fanampiana avy any ivelany isan-taona izao ny fanjakana malagasy amin'ity olana ity raha ny fanazavana hatrany fa tokony hijery ny fomba amongorana ny kere na eo aza ny fiova ny toetrandro izay efa iainana maneran-tany. Ireo asany tanterana tany amin'ny tapany atsimonosy izay mbola tsy ampy hoy ny programme alimentaire mondial. Mais les acquis qu'on a fait, soit au niveau de la malnutrition. Raha tiana ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo any amin'iny faritra iny dia tokony iompana amin'ny fisorohana ihany koa ny ezaka singany koa manokana amin'izany ny ao amboasary ampany ilaina izany mba tsy hahavery momboka ireo asa efa vita izany no lalana tianay eto anivon'ny PAM izorana manomboka eto. C'est la route qu'on veut poursuivre au niveau du PAM. Manao sisilany ny fanairana na avy eto an-toerana izany na avy amin'ny vorovondrona iraisam-pirenena miantefa amin'ny mpitondra fanjakana ny amin'ny tokony anamafisana ny fandraisana andraikitra manoloana ny zava-misy any amin'ny faritra atsimonosy. Mosary izay iahina iamafy ato anatin'ny enim-bolana ho avy raha tsy misy ny rotsakorana araka ny nambarany tompony andraikitra eny fotony. Iamafy manarak'izay ny tsy fandriam-pahalemana ahina azo vahana ihany koa ny fifindramonina izay tsy mbola ahitan'ny mpitondra vahaolana hatramin'izao. Fa miakatra ny vidin'ny rano iray bidon amin'izao fotoana noho ny haitany indrindra ny any amin'ny faritra antsimon'i Madagasikara. Tafiditra anatin'ireo faritra mena amin'ny haitany ny any amboasary atsimo amin'izao fotoana ka tafiakatra hatrany amin'ny 800 ariary ny iray bidon amin'ny rano. Raha ny eto afovoan-tany manokana ny karaman'ireo mpilahatra sy mpatsaka rano isan'ny mahalafo ny vidin-drano izay tafiakatra hatrany amin'ny 500 ariary ny iray bidon. Fanadidiana. Ao Amboasary Sud, miaritra ny renirano mandrarey vokatry ny haitany amin'izao fotoana. Ity renirano mandrarey ity izay fototra mamatsy rano iroponina any an-toerana. Manomboka amin'ny 800 ariary ny vidiny iray bidon, ambonin'izany dia anakarama olona atsaka. Mitaraina araka izany iroponina, ao an-tapitanana ny amboasary no io fiakaran'ny vidin-drano io. Araka ny loharam-bavao ihany koa, mahatratratra ny amin'ny 3000 ariary ny rano iray bidon any Ambovombe. Raha ny eto afovoan-tany manokana, ankoatra ny falotondrano izay isan'ny mampitaraina ny mpanjifa, isan'ny fandaniana tsy maintsy kajiana isan'andro ihany koa ny vidin-drano, 50 ariary ny iray bidon any amin'ireo fangalana ranombonana, saingy tsy maintsy manomana hatramin'ny 3000 ariary ny dokatrano iray amin'ny vidin-drano isan'andro. Bidon anankiray nenay eo amin'ny 50 sy 300 satria ny rano bidon raiky 50, dia ny karaman'ny mpitatitra 300, iny tsy dia voaky ireo marika loatra. Satria misy anay akaiky ny akondro ary eo miala amin'ny akondro dia miakatra kelikely eo dia misy anay zahay eo amin'ny 8 na 10 satria izay maromaro akizy eo dia misasa le mpianatra tsy maintsy misasa anao mandeha mivoaka misasa eo amin'ny 10 ny lalinay arakaraka ny fisiny vola indraindray ary misy 8 sy 10 zay indraindray zay mampiasa 5 arakaraka ohatra izay. Misy ireo izay manao asa fivelomana ny fitaterana rano any anaty tanàna ankehitriny. Manomboka amin'ny 500 ariary hatramin'ny 500 ariary ny iray bidon amin'izany raha ny fanazavana. Mampidibola, saingy olana amin'ity asa fivelomana ity ny fahatapahan-drano matetika. Manomboka amin'ny 5 ora maraina hatramin'ny 1:30 atoandro no mandeha ny rano ny tapany maraina. Tapaka indray izany ary miverina mandeha amin'ny 2 ora tolakandro hatramin'ny 5 ora hariva. Arakaraka ny tena lalana aloha dia arakaraka ny olona mpampiasa. Arakaraka le matrapa hoe ianao tsy manana mampatonga anao miasa mafy zany dia miezaka koa ianao hoe tsy mandritry amboka satria hoe izay ny teniny baiboly hoe nyandre mbo antavanao ny nananao aloha dia tsy maintsy makinona an'Andriamanitra koa no fiaina. Misy 3 dia misy tendray miaraka ny 7 izy. Arakaraka ny asa, arakaraka ny le olona hoe tendray maka tendray tsy maka dia indray taloha matona eo amin'ny 40 eo, eo tonga 50 eo ary raha hoe mbola misy dia risika foana dia tsy mifidy ankoatran'izay na ankoatran'izay ary fako na ankoatran'izay manaty tanànako. Raha iverenana noho ny fandridrana ny rano manerana n'Antananarivo no anton'ny fahatapahana matetika hoy ny teo anivon'ny JIRAMA, anton'ny tsy maintsy hanaovana izany ahitany raha ny fanazavana hatrany. Andrasana treto ny paikady eo anivon'ny fanjakana Foibe amin'ny famahana ny olana mikasika ny famatsiana rano fisotro madio. Raha ny any amin'ny faritra manokana, ireo karazana fikambanana tsy miankina no manampy ny mponina any an-toerana amin'ny famatsiana rano fisotro madio. Nanao hetsika nampiana ny mponina ao Amboasary Atsimo ohatra ny AES na ny Alimentation en eau dans le Sud ka nanome rano tamin'ny vidiny 200 ariary raha toka 800 ariary ny maka eny Mandrare. Tsy mampiresika ny mponina nefa io hetsika io noho ny rano izay masirasira araka ny fampitam-baovao farany.
Vavao mikasika ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana ao Toliara. Miditra amin'ny andro fahaefatra amin'ny fanavaozana tanteraka ny lesitry mifidiny any Toliara, fa mbola tsy misy manomboka izany any an-toerana. Tsy misy ny toromarika voarain'ireo sefo fokontany amin'izany fanatanterahana ny lesitry mifidy izany, raha ny fanadihadinana tao Cool TV Toliara. Ny voalohan'ny volana oktobra no tetiandro voafaritra hanombohana ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy raha ny toromarika voarain'ireo mpiantsehatra amin'izay fanavaozana izay. Efatrandro aty aoriana nefa tsy mbola manomboka izany ho an'ny ato amin'ny distrika ny Toliara voalohany sy faharoa ary tsy mbola nahazo toromarika makasika izay fahatarana izay ireo sefo fokontany. Efa vonona ny celere miaraka amin'ny lehiben'ny fokontany satria tamin'ny fahatongavan'ny filoha nasionaly ny CENI de to Toliara tamin'izay fotoana izay de efa namory anay ary efa nanambara ary nametrapetraka ny paikady mahakasika ny fanisana nisan'ny mpifidy iny. De ny somary mahagaga mandrakandroany mbo tsy misy fanombohana ny ety amin'ny fokontany adidiako. Nanomboko tamin'ny sabotsy io tsisy toromarika, tsisy antso, tsisy mesazy. Hatreto tsy mbola fantatra mazava tsara ny antony mahatonga izay fahatarana izay. Tsy fantatra nefa mety misy endrokely satria tamin'ilay formation nataonay laza ry zareo avy amin'ny CENI fa misy namin'ny tekely zany tokony ho raisin'ilay mpizaika rehetra. Nefa hatramin'izao zany mbo tsy tonga io ndaminy teko sao de io koa no mampiahiahy andreo hoe sao de tsy hiasa olo reto raha tsy tonga io ndaminy te io na kosa mety mbo tsy tonga ilay fitaovana. Angamba izay hanaovana izay lista izay satria misy raha maromaro zany, misy carnet dia misy tablety ho an'ny agent recensera zany ho enty miasa manatanteraka an'izay asa. Ho an'ny eto Sakabera manokana tsy mbola tonga ny seho eto amin'ny sefo fokontany ireo mpanisa ny mpifidy hatramin'izao izay olona avy any an-toerankafa raha ny fanazavana hatrany. Misy raha mahagaga anay zany ary misy olana satria tamin'ny fiaviany andriamatoa filohan'ny CENI nasionaly teto dia tsy maintsy olo avy eto an-tanàna zany no hanao an'io lisin'ny mpifidy io. Fa nisy kritera natao teo hoe olona manana baka mahay mampiasa tablety. Nefa misy zanakinay etoy tandrifan'izay. Nefa amin'izao fotoana izao zany olo avy any an-tanikafa no azan resasera. Ary mbo tsy fantatry nay mandrakandroany hoe iza ny azan resasera hiara-miasa aminay ety Sakabera. Fa na tamin'ny formation tao tsy fantatry ny hoe tia gn'azan resasera, tia celere, fa nitenena ankapobeny avao. Very hevitra araka izany ireo mpiantsehatra izay hanantanteraka ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy noho ny tsy fahafantarana ny tena ho fanombohana izany indrindra ireo lehibe ny fokontany izay efa nanao ny fanentanana mialoha ny olona havitrika amin'izay fisoratana anaty lisim-pifidianana izay. Vaovao manodidina izay fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana izay hitrany mitaky ny fisokafan'ny CENI amin'ny fiaraha-miasany antoko politika madio ahafahana mahazo ny lisitry ny mpifidy mangarahara sy ekendrehetra. Anatin'izany fandraisana ireo teknisianina avy amin'ny antoko politika na raha-maso sy anaovana tombana ilay logisiela izay ho ampiasaina. Fanadihadiana entiny iona saina. Manao toy vakana ny fanambaran'ny antoko politika sy firaisamonim-pirenena manoloana ny fomba fiasan'ny vaomieramahaleo tena misarana ny fifidianana anatin'ny fanavaozana tanteraka ny lisitry mpifidy izao. Ety am-piandohana, maro sady ny lesoka hita avy amin'ny CENI ho ny antoko politika madio ka anaovan'izy ireo fitakiana ho fanatsarana. Mitaky ny fametrahana teknisianina solotenan'ny antoko politika tsirairay hiara-iasa maharitra amin'ny CENI eo amin'ny lafiny fanaraha-maso ny fampiasana ilay rindram-baiko na logiciel izay ampiasainy mandritra ny fandrafetana io lisitry ny mpifidy vaovao io. Izavy a ny mpiara-mombonantoka miara-miasa amin'ny CENI mandritra ity refonte totale ny liste elektoraly ity save RPI no ampiasaina mandritra ity refonte totale ny liste elektoraly ity otrinona exactement ilay vola ampiasaina ahafahana mamina vina sahady hoe taxo sy taxo zany a mety ho zavabita amin'izany vola ampiasaina izany.
Miteraka izany antsondreo antoko politika manoloana ny tokony isiny expertise malotena ialana amin'ny korontana mety hitranga. Ankoatra ny iahiana izy ireo amin'ny fampiasana ity rindram-baiko ity, ilaina fanatsarana ihany koa ny ralana amin'ny feny fifidianana. Ka tokony isiny feonan'ny herivelona rehetra dieny izao, tsy isiny fikoropahana aoriana. Tsy ivina, ankoatra ireo antoko politika maro avy eto an-toerana izay mametraka ny iahiana manoloana ny fomba fiasan'ny seny ankehitriny, isany anaitra ny tompona andraikitra isan'ny tokony ihany koa ny vondrona eropeana amin'ny fanatsarana ny tontolo ny fifidianana eto amintsika. Maro ireo teboka mila atsaraina amin'ny fomba fiasan'ny seny io izy ireo, isany amin'izany ny fahaleovan'ny tena ara-bola, eo ihany koa ny fanajana ireo tetiandro napetraka, ny lalàna sy ny sisa. Manoloana izany rehetra izany, miantso ny voamery maleotena misana ny fifidianana, anao ny jerytodika sy anatsara ny fomba fiasan'ny antoko politika madio. Tokony iaino ireo herivelona maro ny seny raha ny fanazavana, isy ny filaminana eto amin'ny firenena, mialoha sy mandritra ary aoriny ny fifidianana. Vavaky ny ady amin'ireo mpikambana solombavam-bahoaka avy amin'ny distrika ny Bekily sy Betroka no niresaka alatrombo sy osy. Tany amin'ny distrika ny Betroka, ametraka fitoriana amin'ireo miaramila sy depute Jean Daniel avy any Bekily, ny depute Jean Nicolas Randrianasoly avy ao Betroka raha ny fanadidinana tao. Nelarana Efson. Mifamiliky amin'ny asandalo misy eo any amin'ny distrikan'i Bekily sy Betroka ary vaky ny ady eo amin'ny samisolombavam-bahoaka any amin'ny faritra roa ireo. Raha ny fanazavana, ny 5 septambra 2020 sy 2020 lasa teo no nandefa miaramila 2020 lahy avy any amin'ny commande 518 tao Bekily any amin'ny fokontany Mitsinjo ao amin'ny commune Ambatono Mivatry ao amin'ny distrikan'i Betroka. Raha ny fanazavana ny solombavam-bahoakan'i Betroka, ny solombavam-bahoakan'i Bekily nandefa izy ireo. Tsy nandalo tao amin'ny manam-pahefana ao amin'ny distrikan'i Betroka ireo miaramila ireo raha ny voalaza ny lalàna raha toa ka mandeha ivelan'ny distrika iray. Ary nanditra ankeriny ny miaramila tokony tamin'ny roa ora alina raha ny fanazavana. Depute zany efa zatry ny mangalaka ombin'olo dia hita fa sao rehefa toa fantanina tao dia sakanako hoe aza manao an'io dia angaza zany zaho tsy tatoerana dia manao dalàna izy amin'ny toerana misy anakay ao. Nalainy ny ombin'olonay ireo dia avy eo resaka disadisa sontontonon'olo dia avao tsisy prevy tsisy nininy tsisy fandehaza faralazia tsisy iny dia maramila ndesiny tao vin dia maramila ndesinreo tao dia ndesindreo raha maramila dia vonojanany tomponomby dia fantatsinao zany tantaranao satria fakariny Bekily sy Betroka Bekily io zany fakariny a ny metropy io fa io zany ambatovary sy tanàna nijagan'le zavatra io. Depute nandamosiny io satria depute ny misy tema eclaira zany bentanana misy mitokantany izinao akan'le ombo tamisandaro ta dia fa nahazo hoe ombinareo mazava aby dia andao le ombinareo depute nanakana anazy nanao abi de pouvoir atao de nody le mera fa natao sy le mera de nody le mera dia nanao taritra aminah le mera dia lalevo tany district depute tena manao io fafasalaza atao depute hoe za te za nefa ny atamy depute hoe zany temoiny zany fa raha fatao matetika zay fatsatria considereny hoe esaky misy olo mivelany Bekily de Betroka mangalatsy azy. Manoloana ny tranga izay misy io, ametraka fitoriana amin'ireo miaramila sy ny solombavam-bahoaka Jean Daniel avy ao Bekily ny député Jean Nicolas Randrianasoly avy ao Betroka raha ny fanajadiana natao. Mahakasika ny resaka alatra omby sy osy tao amin'ny distrikan'i Betroka, efa misy foana ny tranga toy izao any amin'ireo distrika roa ireo raha ny fanazavana. Mahagaga dia izao, rehefa olon'ny Betroka no voasambotra voapisitra noho ny asa taony dia mironga za depute Betroka tsy vitany beto depute Betroka ve ny olona maro matetika aty amin'ny distrikan'ny Bekily zay vonoin'olona avy any amin'ny distrika Betroka ka tokony tsy hianga de monsieur le depute fa ho jerenakaiky zany raha zay hoe fa tsy very hoe ahy Betroka sy ahy Bekily. Amiko zany ny fitoriana taony dia fitoriana miteniteny fotsiny satria inona ny antony nanaoko azy miteniteny te hoe toriana ahoana ny fitoriana ny olona atiny distrikny Bekily ny basy ny sahatra amin'ny olony idaazo zany tsy afaka hitory ny olo tsotra da amiko zany ty bomba dahalo depute Betroka raha zay miteny ataony satria misy taovana tratra amin'ny olony. Raha nanontaniana mahakasika ny toetra raha mitranga any an-toerana ny ministry ny fiarovam-pirenena dia toy izao ny valiteniny mahakasika ny fandrana ireo miaramila. Diomby ity a sahiranytsika amin'ny diomby ity fa zaho mieritreritra hoe tokony tsy de zany loatra angamba ny olana satria mahagaga misy solombavam-bahoaka roa
ifandritaka amin'ny resaka omby a izay samy ao anatin'ny anteny miara-pirenena daholo a dia angamba ry zareo nametrahanareo ny fanontaniana satria gaga ihany mahita ny any amin'ny soratra any amin'ny tambazotra sosialy hoe ny solombavambahoaka very dia maniraka miaramila tsisy solombavambahoaka maniraka miaramila mitafika dia manana ny lehibeny fa tsy misy solombavambahoaka maniraka miaramila ary ny foloalindabalagasy dia azo ahetsika eto amin'ny tany madagasikara ray manontolo omby miisa fito amin'nyzato sy osy folo sy roanjato no lasany miaramila nandritra izany hetsika izany raha ny fanazavana. Voalaza ny ben'ny tanàna avy eo Ambatomivazy sy ny solombavambahoaka Nicolas Andrianazolo fa omby miisa fito amin'ny sivifolo amin'ireo fito amin'nyzato sy osy efatra amby roapolo amin'ireo folo sy roanjato sisa no hita tao Bekily. Tsy nety nandray ny omby nentin'ireo miaramila sy ampidirana izany any amin'ny vorehitra ny aprevi sy ny kapiteniny zandary ao Androy. Antony tsy ara-dalàna ny nakana azy ireo raha ny fanazavana. Ny governoran'ny faritra araka izany no nandray ireo omby ireo. Ho atsaraina ny fifandraisana ara-miaramila eo amin'ny Frantsa sy Madagasikara raha ny fanazavany masoivy frantsay androany nandritra ny fionana tamin'ny ministry ny fiarovam-pirenena. Misy ny paikady vavao apetraka amin'ny fiarahany irontota raha ny fanazavana atrany. Fanadidiny. Isy fanatsarana ny fifandraisana ara-miaramila eo amin'ny tafika malagasy sy ny tafika frantsay izany nambatra ny masoivy frantsay androany nandritra ny fitsidihana nataony teny amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena ny maraina teo. Efa maro ny ezaka vita sy ny fiaraha-miasa saingy tsy mbola ampy izany ary afaka atsaraina izany ny fanazavany. Il est tout à fait essentiel de venir rencontrer les ministres et les ministères avec lesquels nous avons la coopération la plus approfondie. Zava-dehibe ny fionana amin'ireo ministra sy ireo ministera izay manana fifandraisana amin'ny frantsay ary isan'izany ny ministera ny fiarovam-pirenena. Maro ny zavatra hiarahan'ny miaramila frantsay ny malagasy izay mivelatra amin'ny fampiofanana. Azoko lazaina fa ny fampiresahana tamin'ny ministra ny maraina teo fa hojerena ny fanitarana ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena rontonta. Sur lesquels nous allons travailler avec la mission de défense de l'ambassade de France avec l'ensemble de l'état-major. Ny ministera ny fiarovam-pirenena no isan'ny tsidihan'ny masoivy frantsay voalohany amin'ny fandraisana ny asany. Ny tontolon'ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena rontonta amin'ny lafiny ara-miaramila sy ny fiarovana no nodinihana nandritra izany. Fanairana ireo tompon'andraikim-panjakana sy ireo tompon'andraikitra manoloana ny zava-misy amin'ny fisian'ny tambazotra mpivarotra bala amin'ny Dahalo izay mahavoasaringitra teratany vahiny iray no nataony mahelanto manandafy fa tsy nanao ratsy na kriminely izy ho nivadiny androany. Ho fiarovana ny aina ireo nanome vavao azy no antony tsy hamoana ny pirofo mahakasika izany raha ny fanazavana atrany. Fanadadiana entiny Mirana Clara. Manana pirofo mahakasika ny fanambarana nataony tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook ny fisian'ny teratany vahiny mamatsy bala ho an'ireo Dahalo i mahery lanto manandafy ho nivadiny androany. Ho fiarovany an'ireo loharanom-baovaon'ireo no tsy hamoahany izany pirofo izany raha ny fanazavana. Mpisintona lakilosy fanairana na annonceur d'alerte i mahery lanto manandafy fa tsy mpanao ratsy ho nivadiny. Tsara ho fantatra izany izay dia mahery moa izany mitazona ny heviny hatramin'ny farany aminy izy any tsy meloko manana pirofo izy any fa tsy anome an'izaniza ny sorsy izany na zahay ara tsy mahafantatra fa manana preuve izy any manana video alapo izy any manana ny rehetrarehetra ny antony dia ho fiarovany a an'ireo sorsy ireo mba tsy hovonona mifatifaty foana ohatrany zavatra irahantsika mahita ireny ny tsy amoakan'izany mihitsy izy ny antony dia ny fitandrony ain'ireo olona ireo fantany tsara ngefa sursitaire izy fantany zavatra miandry azy ary tena fantany hoe zavatra delikasa. Etsy ankilany nisy ny fandrahonana ho faty na menace de mort nataon'ity teratany vahiny ity any mahery lanto manandafy hoy ny vadiny. Nitory manoloana izany izy ireo raha ny fanazavana. Ho azy ilaina ny fisian'ny fanadiadiana mahakasika ity fanambarana na denonciation nataony manandafy mahery lanto ity. Tsy matahotra satria ny antom-pitsoroana dia mahafahamarinana. Tsy hitako hoe inona tokony atahorana. Ny zavatra andrasana moa tsy dia misy andrasana loatra raha ny amin'ny hoe momba ny fitondrarana sarak'izany. Tsy dia misy andrasana loatra fa raha ny tokony ho izy any izao tokony mba tonga saina ihany ny eo amin'ny fitondrana ny fanjakana hoe sao dia tokony manokatra fanadiadiana ihany momba nyity raharaha ity momba n'le vazaha momba n'io rezeau io satria amiko ilay izy a
quelque part fanampiana mahery amin'ny fanjakana ihany ilay izy fiteny siavana ny zavatra io. Tsy aivina nampidirina mponja vonjimaika eny Tamora tamin'ny zoma fahatelopolo ny volana septambra lasa teo i Mahery Lanto Manandafy taorian'ny famotorana nataon'ny sampana miady amin'ny cybercriminalité azy. Teratany vahiny iray tompona trano fisakafoanana no nitory azy. Voalaza ho isan'ny ampangana azy ny fampelezana vaovao tsy marina sy ny fanalambaraka olona. Tsy mbola fantatra hatreto ny datin'ny fitsarana azy raha ny fanazavana no entin'ny vadiny androany. Dia ny fanadidininy ihany no antsika mamarana ny tapany voalohany fampalalam-bavao eto amin'ny Cool TV. Manome fotoananao aoriany ny dokam-barotra fohy. Maizina be izany Marco e! Boum! Mangina be izany Marco e! Boum! Resaka ataoko aminao misy atao misera! Bat hein! Resaka hoe inona moa zay? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba inona! Boum! Vaovao balika boum! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy jiro entanana efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana fitay manomboka amin'ny 100 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Balika mamiratra ny hoavika. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiry ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana omega 3 sy omega 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina, ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, isatra amin'ny telo sy roa arivo. La farine ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amin'ny nahandro rehetra. Vokatra vita malagasy ary hitanao eny amin'ny mpanjara rehetra. Tsy hoela ny la farine sy le pain amin'ny lanjany ray kilao. Les minoteries de l'océan Indien. Vita malagasy. Telo amby roapolo sy roa arivo ho avy ny fifidianana hitobaka ny vola izara t-shirt sy kojakoja samihafa indray ireo kandida mba handresen-dahatra anao. Tadidio kanefa fa endrika kolikoly ihany izany satria tokony ny hevitra no ibaiko ny safidinao fa tsy ny fizarana fitaovana na vola akory. Izany indrindra no ilaina ny lalàna mametra ny fandaniam-bola sy mitaky ny fangaraharahany loharanom-bolan'ireo kandida mandritra ny fampielezan-kevitra. Dao isika hiara-handresy lahatra ny tompona andraikitra mba hanavao ny lalàm-pifidianana mifandraika amin'izany. Fotoana ho an'ny fiovana famindry izao mba ho fifidianana lavitry ny kolikoly no hiainantsika amin'ny 1820. Briquet BIC. Comptez sur BIC. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet BIC Maxi. Briquet BIC. Comptez sur BIC. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet BIC Maxi. Anno spaghetti reza. Rosini anna tsara. Na de mavandal ny vavako. Rosini no tsikwe. Il est pas tena tsara numéro 1 amadai. Ito! Ouais!
Tavaverina indray ato amin'ny etapan'ny faharoa ny fampalalam-baovao ny Cultivi mamerina ny Araba tomboky lasy tomboky vavy. Anoizantsika ny fampalalam-baovao. Mirefy 50 hektara ny alamay kila firehitra amin'ny faritra fambolen-kazo tao Maroogo, Mahajanga ny farany herinandro lasa teo. Ala nambolena nanomboka tamin'ny taona 1958 ireo mahireo izay tetikasa ataon'ny Eden Project. Ahenina ho fanahiniana natao ny governora ny faritra boeny ny fahamaizana ny seho tany an-toerana. Fanadidina. Tsy voalohany izao no nitranga fahamaizana ala ao Maroogo, fa nefatra izao nitranga tany an-toerana, saingy ity no ahina sy nivelatra indrindra tamin'ireo tranga nifanesy. Raha ny fanazavan'ny governora any an-toerana, ahina ho fanahiniana natao ity tranga ity izay mirefy hatramin'ny 50 hektara. Midina ity fotony amin'ny zone de reboisement Maroogo moa tsika amin'izao fotoana izao a, araka ny antsika hoe ampy vitsivitsy no rehetra mety ity. Mampatsahivana moa fa tia ny zone de reboisement ny société Sokotam sy ny Eden Project tany mampalesany dia hitantsika izao fa amin'ny hektara maromaro mihitsy ny ala izay efa nivolena nandritra ny 3 taona lasa izay a nandalina vola tsy tokony tsoforoana amina miliara no nanombolena an'izao azy zao nefa ny anatin'ny ora vitsivitsy fotsiny a dia potera nataon'ireo olona tsy matahotody ho lasa ola velona ilay izy. Raha ny fahinoanay ny zavatra misy tety moa izany dia tsy sanatria akory hoe accident mety ho fototra an'izao a, misy moa ny enquête izay nangatana governora amin'ireo zandarina tokony ndraika mba ho sokafa, fa raha ny sisy ho nyresaka ity izany dia mety efa fahanambaza zany dia tsy accident koa fa mety ho resaka fanahina. Tsy aivina, nanomboka tamin'ny taona 1958 ny fanomboan'ny fambolen-kazo tao Maroogo, tetikasa nentin'ny Eden Project hiarovana ny tontolo iainana sy anampiana ny mponina ifotony ny fambolen-kazo natao. Olona mahery ny iray alina no karamaina amboly ireo azo isan'andro ireo tao anatin'ny 3 taona lasa. Zanakazo mahery ny 200 tapitrisa no nokasaina ambolena amin'ity faritra ity. Manoloana izany anefa, efa nahitana fahamaizana matetika ny faritra ambolen-kazo ao Maroogo tsony tamin'ny taona 1980. Fanototosaina androany fanaovatsonia amin'ny fiaraha-miasa eo anivon'ny kamina Antananarivo renivohitra sy ny mpiara-miombon'antoka. Tapaka tao anatin'izany ny fananganana ny tetikasa Bureau Municipal de l'Emploi sy ny Maison Digitale des Femmes ho an'ny boribotany enina eto Antananarivo renivohitra. Fanadidiana entin'ny Christian Dimby. Miasa amin'ny sehatra tsy ara-dalàna avokoa ny 70% ny tanora malagasy raha ny antotanisa navoaka ny OIT ny taona 1980. Voankasika izany ireo tanora eto an-drenivohitra ary ny vehivavy no betsaka amin'izany. Antony voalohany mahatonga izany raha nitatitra navoaka ny INSTAT ny tsy fahafahana miditra an-tsekoly sy ny tsy fisiana ka manosika ny tanora hitady vola ahafahana manampy ireo ray aman-dreny amin'ny fiainana andavanandro. Paikady napetraky ny kommune Antananarivo renivohitra androany ny fananganana tetikasa Bureau Municipal de l'Emploi sy ny Maison Digitale des Femmes hitondrana fanatsarana ny fiainan'ny mponina sy ny fananganana paikady maharitra iadina amin'ny tsy fananan'asa eto Antananarivo renivohitra. Mizara roa ilay zavatra nisoniavina anio. Ny voalohany a dia ny Bureau Municipal de l'Emploi, izany hoe iny a ho an'ny daholobe, ho an'ny mpitady asa sy ny olona izay mieritreritra ny iova asa dia afaka manantona avokoa eny amin'ny boriborytany enina eto Antananarivo renivohitra izany. Fa ny tombony izay niarahana tamin'ny Orange Solidarité Madagascar dia mandray an-tanana manokana andireo vehivavy a ho an'izay resaka famoronana asa izay amin'ny fampiofanana azy ireo mba ho mahaleo tena, izany hoe amin'ny resaka fiofanana arakasa sy ny famoronana asa. Izay moa izany no antony izao fanaovatsonia fiaraha-miasa androany izao. Miaina amin'ny asa tsy zarizary ny ankamaroan'ireo vehivavy malagasy eto an-drenivohitra entina hanampiana ny ao an-tokantrano noho ny tsy fisian'ny asa mifandraika amin'ny farim-piainana raha ny fanazavana. Antony iray nananganana izao tetikasa izao. Tala maison digitale dia natokana manokana ho an'ny vehivavy mba hahafahan'izy ireo manana fahaleovantena ara-pivelomana sy ara-bola eo amin'ny fitantanana ny tokantrano na ny fandraisana andraikitra koa eto anivon'ny firenena, anana ny atontsika hoe afaka hiditra amin'ny sehatry ny asa. Généralement aloha izany le vehivavy tanora izay vonona hiasa amina orinasa no amena n'le fiofanana ahafahany avetrany ao anatin'ny fotoana fohy mahita azy, satria zany zava-dehibe izany hoe ny azahoana farany aingana
amin'ny teny hoe résultat mba tonga andreo tanoro faninao reo reo tovovavy faninao ahita vetrany asa aingana diaingana tsy aivina isan'ny sakana tsy hahafahan'ireo tanora sy ny vehivavy malagasy miditra amin'ny asa ara-dalàna ny tsy fahafahana mamaly ny fenitra takian'ny orinasa tafiditra anatin'izany ny faripahaizana sy ny traikefa ananana fa lafim-bavao hafa kosa indray ifanjandriamana tena anisan'ny andrarezina eo amin'ny famoronan-kira sy ny tontolon'ny mozika jazz no andeha hojerentsika natana ato anatin'ity fanadidiana manaraka ity mahery ny 50 taona no namorona ny hira ary manodidina ny 200 eo ny hira noforoniny fanadidiana entiny Mirana Clara ny taona 4700 no niakatsehatra ny hira voalohany andriamana tena fanja nandritra ny fety izay nokarakarain'ireo ray aman-dreniny niaraka tamin'ny tarika iray lovy no nandraisany anjara raha ny fanazavany nitomboka namorikira tamin'iza raika amin'ny folo taona dia nyzandriko vavy izay efa lasina moa no manao nytonokira zandriko izy zaraka amin'ny folo izy zany sivy taona tamin'izany dia izay roa miarao amorikira eo tamin'izany a namorikira voalohany mbola tadidika hatramin'izao fa zany hoe misy adinidiniko kely ny ampovoana iny le hira de hoe hira momba ny volana akizikely mamorikira dia ny volana no irairay zay zany hoe zahako a za zany atao anatin'ny miaina foana atao anatin'ny atao hoe kanto sy ny kolotsaina amin'ny akapobeny satria ny ray aman-drenitro sy ny mandidina rehetra ny ao anatin'ny fianakaviako a dia ao anatin'izay atao hoe kolotsaina sy ny soratra ny mozika izay foana hatramin'izay hatramin'izay de ohatrany hoe tonga ho azy tao aminay zany izay lafin'izay tsy hita matetika eny ambony lapiazo izy raha ny nambara antony izany noho izy mirona kokoa amin'ny asa famoronana tonokira zany hoe zasy tena vonina hoe anao mozika izany na hira na zavatra mahafinaritra dia mamorikira efa hatramin'izany zany za manana dalato atao hoe rady zay manoratra tonokira manoratra tonokalo indrindrindra dia rehefa mihondry zay mianaka rehefa fianakaviana ohatrany dia tsy maintsy mitondra tonokalo kely zay izy dia hoe tiretsy ambony feony eo mandritra n'ilay fivoriam-pianakaviana dia nandray mavita nandray atsy mavita dia ohatran'izany zao namoronana n'la hira hoe asa raha fantatrareo aiky izy le hoe matoa mikalo matoa mikalo ao anaty fivoriam-pianakaviana ay no miforony nyiriny dia nyzandriko la moa mihira koa dia zay menandany ny raha azy teo mandritra n'la fihoriam-pianakaviana zany miankina amin'ny aingam-panahy fa tsy misy ny fepetra manokana amin'ny safidianany ireo mpanakanto izay iarahany miasa raha ny nambarany tsy misy tsy hitako izay lazaina hoe izao zavatra izao no manitona indraindray a misy teny anankiray ao an-dohako ohatrany hoe dia la isakisaka ao ny foko iafiafy eo tsisy ny fo dia zay dia mahafinaritra ny fotsiny zay zavatra rehetra ndri ndeha ataoko tonokiry zany dia teraka io ny mpilalofity ohatra hoe inona koa re ohatrany hoe ira hafa ohatra hoe fonympapitady ilay nomena nylalia tamin'ny fotoanandro moa dia na ny mpilalofity nomena nylalambolatiana na ny fonako nomena nylalatiana dia zavatra samihafa daolo mahateraka zany fa tsy hoe zavatra mikasika novinanoviana aloha tsy aivina nandritra ny taona 4700 ka hatramin'ny taona 5700 no nahitana ny fanjandriamana tena teny ambony sehatra ary ny angaliany ny gadina jazz taoriana izay ny atokely izy noho ny fianarana sy ny asa nataony teo anelanelan'ny taona 5700 sy ny taona 2000 izy no niverina teo amin'ny sehatry ny mozika betsaka ireo mpanakanto niara-ny asa taminy ka anisan'ny sanganasa ahalalan'ny maro azy ny feoroa irainy lalisinany ny mpilalaofity irainy mbolatiana ifanjandriamana tena no anisan'ny vehivavy malagasy voalohany ny angali ny gadina jazz raha ny fanazavana olona manana fahasembanana misa 4 indray noho ny sitraka fampitaovana avy amin'ny tetikasa miary androany tetsiampandrinomby tanjon'ny tetikasa ny fampananana asa ireo olona manana fahasembanana sy atonga azy ireo ho amin'ny fizakany tena ary tsy hovesatry nytsony ny anivon'ny fiarahamonina daniela minorso mitoy hatrany ny hetsika fanampiana sy fanatsarana ny faripianan'ireo olona trapahasembanana izay ataon'ny tetikasa miary eee eto amin'ny faritra analamanga androany
Olona misa efatra ambin'ny folo indray no nisitraka fitaovana samihafa tetsy amin'ny Centre National de Formation Professionnelle des Personnes en Situation de Handicap na CNFPPSH tetsy Mpandrinomby. Nivalo amin'ireo izay manana ny antony asany manokana raha toa ka manao tetika asa kosa ny valo raha ny fanazavana. Ny hetsika natao androany izany dia fanomezana fitaovana ho amin'ny olona manana fahasembanana izay manana tetikasa entina hanaovana asa tena. Ny anankiray kosa dia olona efa manana anton'asa. Ny fitaovana ohatran'ny olona efa miasa izany dia nozaraina fitaovana ohatran'ny hoe fauteuil roulant, ny beky, ny fitaovana fiainoana amin'ny sofina satria misy marenina ihany koa. Ny fitaovana hoentina anomboana tetikasa indray dia misy ao ny manao taovolo, ao manao patisserie, dia nomena fourreuse, batteuse entiny iainga amin'izay tetikasany izay. Ankilany, isany nahafapony maro izay nisitraka fitaovana avy amin'ny tetikasa miary EEE ny fanohanany tetikasa azy ireo raha ny fanazavana. Atreto aloha izany satria izaho vohitra fikambanana mihitsiny dia nampanatsory zareo izany dia chaise roulante izany no azoko. Faly dia faly mihitsy satria misaotra an'zareo izany fa mba mitsinjo anay sembana izany zareo fikambanana miary. Tany ministera en population izany nandefa anay taty fa mbola tsy disy misy tany ivelany afa-po tanteraka dia misaotra betsaka indrindra. Zanako no manana fahasembanana amin'ny sofina sy ny vava tsy afaka miteny fa tsirairay dia ny sofina tsy maheno mihitsy efa ela be hatramin'ny mbola kely dia tsy afaka mianatra, tsy afaka miasa dia ambonin'izay koa marary saina dia angazoma assistance ohatrany foana. Dia izay no nanatonana ny projet miary nyoana tany Antsirabe izay tamin'ny ray volana dia mba nazavaiko ilay problemako izany dia nampianto zareo. Sofina izao ilay appareil auditif no nangatahako mba hoe mba maheno izy rehefa miteny ahy satria mivava foana ny jerevany. Izy tsy nianatra n'ilay fiteny ihanina fa mivavako ny jerevany. Hoe tsy fivaliana ohatra izany mba misy mamonjy, mba misy mahatsapa n'ilay faserana ny ray aman-dreny. Hatramin'izay tsy nisy nanampy izahay. Raha tsy aivina, tetikasa miompana manokana amin'ny fanofananarakasa sy ny fampananana asa ireo olona manana fahasembanana ny tetikasa miary ary isan'ny miara-miombonantoka amin'ny fanatanterahana izany ny CBM. Faritra telo eto Madagasikara no iasany: ny faritra Atsinanana, ny faritra Vakinankaratra ary ny faritra Analamanga. Ny vaksiny fanefitry ny aromontana no ilaina atao isan-taona ho an'ny saka sy ny alika izay mifandray betsaka amin'ny olona raha ny fanazavan'ireo mpitsabo biby. Ny saka no matetika adina amin'ny io vaksiny io. Miankina amin'ny lanjan'ny alika sy ny saka ary ny taonany kosa indray ny fitsaboana izany raha ny fanazavana hatrany. Ilaina ny fitondrana ireo biby fiompy any amin'ny mpitsabo biby, indrindra ireo mifandray betsaka amin'ny olona raha ny fanazavan'ny mpitsabo biby androany. Antony maro ny aretin'ny biby izay mety ifindra amin'ny olona. Amin'izao fotoana, efa nivoatra ny tany Malagasy miompy saka sy alika raha ny fanazavana, ary ny sia fiompiana alika no maro indrindra atreto. Misy izao raha misy mihitsy izao amin'izao moa izany misy an'ilay vaksiny fahobe amin'ny aromontana. Dia ny aromontana izao no tena hoe mifindra na avy amin'ny saka io na avy amin'ny alika. Dia iny izany izao efa manentana foana izahay rehefa misy olona eto mitondra ny alika na ny saka hoe mila atao vaksiny. Fa ny saka aloha izany ny adinidinin'ny olona indraindray hoe mila atao an'izay vaksiny izay. Fa manentana foana izahay dia tena maro mamaly dia manao an'izay vaksiny izay. Ny aretina mifindra amin'olona izany ny atahorana izao dia misy an'izay toxoplasmose izay, fa ny saka aloha izany tena hoe mitondra an'ilay izy mamindra anazy any amin'ny olona. Fa izy indray mila ihany koa hoe omena odikakana ara-dalàna tsara izany ny saka, dia tsy atahorana izay hoe findrany amin'ny olona. Dia mazava ho azy koa itsika olombelona koa tokony mila mihinana odikakana ara-dalàna foana ihany koa. Miankina ny lanjany sy ny taonan'ny biby ny sara ny fitsaboana raha ny fanazavana. Aloha izany tena miovaova be satria arakaraka ny lanjan'ilay biby, ny vidin'ilay odikakana ohatra, fa mazava ho azy moramora kokoa izany izy na hoe ho an'ny saka. Dia eo ihany koa nefa ny hoe raha mividy odikakana fotsiny ilay olona dia vidina odikakana fotsiny. Miovaova be mety hoe
entre telo arivo ka hatramin'ny dimy arivo sy iray alina eo nodikakana, dia arakaraka koa hoe misy sirô, misy comprimé, misy tsindrona. Fa ie, araka mila ovaovaina zany ilay izy, dia izay nyteneko hoe miovaova be le izy. Izataona no tokony atao vaksiny efa nefitry ny aromotana ny saka sy ny alika raha ny fanazavana. Androany Sahivina ny fankalazana ny andro maneran-tany momba ny biby, tsy misy kosa ny fankalazana manokana tamin'ity taona ity. Vavamikasika ny tsy fandriam-pahalemana dahalo mihoatra ny 20 lay no hita tany amainty rano no nanao fanafiana tany amainty rano. Omaly lasa avokoa ny ankamaroany entana tao amin'ilay tranombarotra ary lehilahy iray ary zaza dimy taona no voafira famaky ka nahiditra hôpitaly. Gaetan Andriatsilavo. Mironga tsy tsy izy indray ny asandahalo ao amainty rano ankehitriny raha somary ny lamina izy teo aloha. Mandry tsy lavo lohany mponina ary efa miakatra an-tanàna ireo dahalo. Tranombarotra iray eo an-tampon-tanàna araka izany no nitafian'ny dahalo mihoatra ny 20 lahy vokany. Lehilahy iray miaraka amin'ny zanany dimy taona no samy voakapoka teo amin'ny lohany. Lasa avokoa ny entana rehetra tao amin'ilay tranombarotra. Mamama malakilaky efa misy olo maro ao mitokantsika ao mideva ao dahalo zao e. Domay malaky ao mivarovarinay kapisodiny avy amoto. Tsy korefoko reo fa misy tsotalahy milapy amin'ny fenetra ny doka iny. Malaky ao mivaroko mivavy. Nanako ampelay miroro avao delira miantso tsy navoray raha. Zaho tafitsofoka agnaty doka. Satria hoe lahy manoroka ny dokana iny manao an'izao famaky miaraky lefo. Zaho koa manonga andreo misikotra ny varavarany doka iny. De valiko am'izay ndraiky vinatiko igny mamaky any mamango ny aza tokotany io tabaky ny vavahady iny. De le olo manodidina am'izay mivoaka. Zay mivoaka ka efa misy olo miamby aby amin'ny varavarana. Tranon'olo manodidina ireo. Zay mivoaka ampisahanandreo vangoindreo. Namanay raiky miaro anay zay maratra mitongo tomboindreo lefo. De misy didadilay zay koa ambadikinay miboaka koa tinorakindreo vato io la toira mitratrany. Zahay ro fa tsy tafaboaky la mitoraky raiky zay boaka varatsato agato poa poa zay mamaly avao tsisy ny lefa farany la igny raiky tafitoraky boaka varatsy igny ro navoany lohany ramoseko agaty igny natataky antiny zaho loma igny tafitsoko koa vinatiko baka farata somoka pakapaka ny farako afareo zao zaho fa tsy nitoriky naiko avao nandesiko avy eo narondrony vinatiko ao paky natosiny ao la mirindry tranondro agnaky. Ka izany zandrozanakay am'izay mba tsy azahoandreo i am'izay ro niagnondro lahy regny agnafo fipoa ty am'izay finoandreo agnaty doka ao mifoaza ia aya volanareo a hoy ty zao fa mamako any finagnondreo famaky am'izay ty tomagny am'izay tatavy agnaty gonja zamena io ka ty tavy atanytrano agnaty doka ao matory ty agnaty tragno be amfatorianay ao koa avodira agnaty gonja zamena io a nambarany ty mifona hoe kavonoinareo zahay kandesinareo zanjiko kavonoinareo zahay mifona ty de ireo vonyangandry eo reo le lasa am'izay reo nitsy agnaty tsagnobenay eo reo navasavandreo vinakivakindreo fitaratsy tele avadibatindreo aby salon ray aby tao de vola iray etsy zay rotandreo agnatiny reo bonay aby kozelatera eo iny ro nalaindreo nataony raiky nanony zao bokao nalefany raha iny latetiko am'izay nitomany am'izay bokao reo ino nalefany tamindreo anao iny famaky iny amzay nalay jerkany iny nainay iny najotsikiny amin'ny fasiny eo am'izay efa am'izay amin'ny fasika reo am'izay nandeha mizanjiko any famaky fa atika andeha mizanjiny any reo iaby iny am'izy nahita lalany bôko am'izay nahita lalany bôko eo so am'izay avantany hoe ny dombodomoko reo mamalaty setsy taitsy reo bokao zao am'izay nivony zao am'izay nivony iny nandeha mitranjy hoe mamany vao ao zao avy tao tsy nisy olo nitabitabaiko koa lehilay ka zay nao nyngano atao foazy ao a nyngako tao ka a e mifoazy ireo fa ndro faloako nivolakin'olo aso io reo ao a vao raha io vao raha io dandeha am'izay zao am'izay nahita sady papandaziany zay iny am'izay avokopikopy am'izay nitsikirifoko iny am'izay vohitako iny am'izay vonanao an'izao niboanareo fa tsy ao dahaly zao farandia. Mbola tsy hita hatramin'izao ireo navanindoza efa andalam-pikaroana hoy ny mpitandro filaminana. Raha tsy ahivina mila ho isan'andro ny tranga fanafihana sy atan-dahalo ary indrindra ny sakan-dalana ho melaka amin'izao fotoana. Miantony mpitondra fanjakana izy ireo tompona andraikitra amin'izany hitady vaaolana mazava mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana ao an-toerana ny mponina. Vavao any ivelany, olona miisa fito no matin'ny kolera ao Haiti amin'izao fotoana. Efa foana tanteraka io aretina io tao anatin'ny telo taona saingy izao nahitana tranga vavao zao indray. Nanomboka tamin'ny taona 10 sy 8 arivo hatramin'ny taona 5 amby 10 sy 8 arivo efa nahatratra iray alina ireo matin'ny kolera tao Haiti raha ny fanazavana fanadidiana eo amin'ny serin'ny France 24. Dans les rues de Port-au-Prince, ao Port-au-Prince Haiti, tsy maintsy any amin'ireo fiara fitaterana lehibe ireo mponina no makarano fisotro madio.
ialana amin'ny fiparihan'ny aretina kolera mitombo hatrany ny fitaintainana ho an'ireo mponina ao Haiti amin'izao fotoana manoloana ny fiverenan'ny aretina kolera izay efa maty tao anatin'ny telo taona. Maro ireo olona matin'ity aretina ity tao anatin'ny andro maromaro raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra. Farafahakeliny, olona iray no maty ao amin'ny tanàna iray. Mbola olana teto ny tsy fahafahan'ireo olona fahefana mitsabo tena izay tojo ny aretina. Miantso amin'ny fitandremana sy fahadiovana faran'izay entitra ny tompona andraikitra any an-toerana ankehitriny raha ny zava-misy any an-toerana nefa miaina anaty gravy tanteraka ireo mponina ao Haiti. Miakatra ny vidim-piainana ka mitarika ny rehetra hidina an-dalambe. Misy araka izany ny fanakanan-dalana maro ka manakana ny fifamovizana amin'ny fitaterana ireo fanafody eny amin'ny toeram-pitsaboana. Izany voasakana ihany koa ireo kamion lehibe izay mitatitra fako. Nanomboka tamin'ny 1940 hatramin'ny taona 1940 efa maherin'ny ray alina ireo matin'ny kolera tao Haiti. Nisy ny fandraisana andraikitra avy hatrany avy amin'ny ONU. Nanomboka tamin'ny taona 1940 manoloana ny firongatry ny aretina kolera tany an-toerana. Dia iny vavao iny ihany no entintsika nankatonana ny fampalalam-bavao eto amin'ny kultivy ho amin'n'ity alina ity. Isaorana isika rehetra tany an-tokantrano nanaraka izany hatra amin'ny farany. Ekipa ny fampalalam-bavao ny kultivy kosa dia manome fotoananao ho amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavo. Vous a présenté Ni Vavo. Vous a présenté Ni Vavo. La fagina arapasalaman, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Narahinao teo niaraka tamin'ny LMOI ny vaovao. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, isatra amin'ny telo soloa arivo. Vous a présenté ni vaovao. 5G Battlemag, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.